when Christ takes over in the millennium, there'll be no sickness, no sorrow. Afatra Antorin mpaminany William Marion Branham mitondra lohateny hoe Israel sy ny fiangonana laharana faharoa ny 4 Martsa 1770 tao amin'ny Branham Tabernacle Jeffersonville, Indiana, USA. There'll be wars and rumors of wars until Jesus comes. Amen. Eto amin'ity fivorinty anokatra baiboly sika zao eo amin'ny Exodosy toko voalohany no anomboantsika ny ariva ny fandalinana lavabe io tena fandalinana lavabe nefa dia hiezaka ampivangongo an'io ao anatin'ny takariva vitsimonja. Zao no antony anaovako an'izao inoko fa itoy hatramin'pasika ny fifazam-panahy ary mety ito foana nefa tsy tiantsika tomboka mihitsy amin'ny zavatra be loatra raha mbola mitady zay sokafany lalana fotsiny sika. Izay no tena inoko azy raha ny antony maheto amin'ity fifazam-panahy ty tsy fantatro za tena zava-miafina amiko zany rehefa ny antso any tompona andraikitra ny tolakandro ny am'ireo fivoriana ao Macon, Nashville sy ny manodidina dia ny foananay ny rehetra ny sasany tamin'ireo dia tranobe zay efa niazahanay ho azo hatrany amin'ny 3 na 4 na 5 taona lasa izay mazaka olona 2 alina ary ny namarana anay ilay fivoriana farany azafady atao Meridian nisy 504 tao anatiny ary tsy fantatray ny tany ivelany nijoro teo amin'ny orana sy ny oram-baratra sy ny sisa zahay nijoro tao ivelany ary rehefa niala tao talasy zahay dia toy zany ihany tsy afaka nasy toerana ametrahana ny vahoaka akory ary ny fanahy masina ajanony mandehana mody ankehitriny miandrasa fa miomana ny andefanao any ampitan-dranomasina koa ity fivoriana 7 no nifoanako voatery nanafoana fivoriana 7 fotsiny ary ny ray tamin'izany dia tao Indiana, Connersville, ny ray tamin'izany dia tany Alberta, Canada eo amin'ilay kianjabe ihany mahazaka olona 5,000 sy alina efa elaela ihany no ezahanay azo an'io kianjabe io ary noho ny azonay ilay izy ka efa vonona hiatomboka ny zavatra rehetra mba hanimboana fivoriana mifanesy izay akasika firenena maro ka ny andrasanay vahoaka 3 na 4 alina angamba dia hoy ny fanahy masina ajanony avy eo nalefa ny hoeto amin'ny tabernakla azo arivo zao. Hitanareo voatery manao arak'izay ambarany ianareo atao ianareo amela vondron'olona toy zany venao mba hoeto amin'ity tabernakla bitika kely ity aoka zavy zao manompo an'Andriamanitra sika. Hitanareo nisy fifazam-panahy lehibe ny alan'i Filipo taorinina ny etsehany ny Samaria rehetra dia nivoaka anakany anefitra izy tany Gaza ary nitoetra teo ahitany lehilahy iray ary tsy niveriny intsony teo amin'ilay fifazam-panahy tsy zany ve tany anefitra Gaza nisy lehilahy ray hitany Etiopiana iova fo izy io avy eo dia nitodika niala teo izy ka tsy niverina tany Samaria intsony teo amin'izay nananany fifazam-panahy lehibe ankehitriny dia tena mankasitraka ny fitarihan'ny fanahy masina sika tsy maintsy mandeha sika rehefa voatarika ny andeha ary tena matsiaro tena voatarika ny tonga eto amin'ity fivoriana ity anao an'izao ary za somary mialatsiny ary rahalahy mbola misy mpivady afako eto rahalahy Filimanina raha sitrakao raiso angamba ireo ho an'ny olona izay tsy manana baiboly ny testameta taloha eo mpandalinana ny testameta taloha sika indrindra fa ny ariva satria lay modely no raisitsika atsangano ny tananareo ianareo izay mily zany mba hahafahan'izy ireo hitondran'io aminareo eto ny baibolinareo ny pensily sy ny taratasinareo sy ny sisa mba hahafahanareo manoratra ny lahateny. Omaly arivo sika dia nijanona naharitra kely omaly alina nandrana ny anao izay vitako indrindra anitsina an'izany an'io ariva raha azo atao tena tiako loatra ny teny ka rehefa tafiditra ao amin'io dia lasa tsy mahafehy teny ataoko fanakeo amin'ny Genesis hatramin'ny Apokalipsy sika omaly ariva na nivatsiva teo ko dia adiniko tsotro zao ny fotoana sy ny sisa rehetra ity ny fotoana voalohany nanaovako fivoriana toy itony tao anatin'ny 7 taona amin'ity herinandro avy ity izany namarana ny fivoriana ho fifazam-panahy teto amin'ny tabernakla firy mahatsiaro an'ilay toroteniko nanakatonako an'io zinona moa io Filistinina tsy mifory io no dia iaiky ny miaramila an'Andriamanitra velona zany ny toroteniko fanakatonana an'io teto amin'ny tabernakla
fito taona lasa zay farafahakeliny amin'ny herinandro avy ity eny ary vao roa herinandro teo ry zanako vavikely ry nampanantenan'Andriamanitra raha mela ahijanona izy mandra-pahaterany de andeha avy eo de nandeha foana hatramin'io nanao takarivo indray nandro tetsitero koa de nitahatsika tamin'ny fomba lehibe ny tompo tetsitero nisy fana dimetsy ny ovafo teo amin'ny fivoriana nataontsika mihitsy eritrereto fotsiny zany tao anatin'ny fito taona manio zavatra zany telo alina ao anatin'ny ray andro fantatrareo fa mahagaga zany isaky ny mieritreritra an'io de mitokodina ny lohako nahazo taratasy avy any Afrika androany milaza hoe mihetsiky indray ny any Afrika Atsimo ray manontolo efa vonona ka te hahafantatra fotsiny daty iverenanay ola ary teo ny tompo de nanome fahitana nanao hoe any Inde misy vahoaka telo etsy no anatrika fivoriana anankiray raiso taratasy zany de jereo raha marina na tsy eny ny akamaroany zany de resaka fanasitranana ny amin'ny fanasitranana miezaka ny ampiala sasatra ny saiko ny am'izany ankehitriny ka ampianatra ny teny fotsiny eny tsy manana tolotra firy am'izany saingy tiako ny manambara n'izay fantatro ny amin'io ary eny ataontsika amin'ny alahady maraina reo fanontaniana de zay fanontaniana rehetra mikasika ny soratra masina ka tianareo fatarina ny hevitro koa de ezaka sika nitondra an'io avy amin'ny baiboly arak'izay azontsika atao indrindra ny alahady maraina eto alohan'ny alahady maraina zany farafantara ny asabotsy arivo zay fanontaniana rehetra mikasika ny soratra masina zay rehetra mampikorotana ny sainareo ho fanontaniana ary ny alahady maraina tianareo ve zany eny raha manan-javatra nareo de atao fotsiny hoe tsy mety mazava amiko ny antony isiny zavatra toy zao koa eto zany ary andeha jerena raha afaka hitovy fijery sika mety ho hitantsika miaraka ny valina anao zay rehetra azoko atao mba hampifanitsan'io amin'ny soratra masina satria noko fa tsy maintsy araka soratra masina zany raha tsy zany de tsy ara-dalàna eny omaly arivo sika de nandray ny teo amin'ny fiandohan'ny fiangonana nampanantenan'izy Andriamanitra any Abrahama izay raitsika rehetra satria tamin'ny Abrahama no nanaovana ny tendry fikasana ary tamin'ny Abrahama sy ny taranany irery ihany no nanaovana ny tendry fikasana zany ve Abrahama sy ny taranany ary tsy reo zanany rehetra no taranany fa avy amin'ny Isaka no antsona zay ho taranaka tsy zany ve ary zao no vokatr'ilay hoe taranaky Abrahama Jesosy Kristy no taranaky Abrahama ary sika maty ao amin'ny Kristy no nandray ny taranaky Abrahama sady mpandova araka ny teny fikasana amen isaorana ny Andriamanitra isika eto zay mandroso taona rehefa misy lelana vehivavy 5 taona mahery de tsaratsara ho anareo niatriky zany hitanareo efa tapitra ny andro fahatanoranareo ary eritrereto io teny fikasana be voninahitra io raha indro fa miatrika ny filetean'ny masoandro sika ino zany tapitra avy ny fiainana tsy mbola manomboka akory ny fiainana mitovy foana ny amintsika iriko fotsiny raha nisy fomba nahafahantsika nipetraka ka lasa tsy misy lanja ny fotoana ka mijanony eto fotsiny toy zao ary amoka andreo zavatra reo avy amin'ny soratra masina eo anatrehan'ny olona eo no misy azy ireo sakaiza azoko porofona avy amin'ny baibolin'Andriamanitra zany sy ny fanampiany fa ny masina hoe ho an'ny tsiraray aminareo zay ao amin'ny Kristy nateraky indray iovy reo volofotsy reo ndray androany ary ala mitavanareo reo ketrony iverina ho tovolahy sy tovovavy indray ianareo ary ivelona mandrakizay miaraka amin'ny Kristy Jesosy azoko asehoanareo nanampirofon'Andriamanitra an'io amin'ny baiboly nanehoan'ireo aloka sy porofony amin'io ny nampanantenainy an'io ny nianianany tamin'io fa atao zany mahafinaritra tokoa ho tiako ve ny vadika eo azo antoka mihoatra noho zay tiavako azy zao azy tsy haiko ny fomba mety isin'izany fa ho tiako izy ho avy izy azo antoka namako izy de tsy hananjanaka sy ny sisa saingy reo zaza nanananay teto tany de hiaraka aminay eo raha nateraky indray izy reo marina zany tsy hafinaritra ve zany nieritreritra foana fa filazany reniko tamiko mamela ary mama efa talohan'ny nalalana kokoa zany hoe ananelatra sika ka nitsidiny eny ainareo tsara fa tiako ny mihinana misotro mandray tanana ny olona manana fiomborana ho ianakapo la ho vito irehetra eo tsy zany hitako teo ary fa tsy nanao aho anjely mihitsy Andriamanitra nataony olona ary olona foana fa tsy ho anjely mihitsy fa atsoa zany manana anjely Andriamanitra azo antoka nanao anjely izy
ary nanao kerobima mananelatra izy, nanao anjely tsy mananelatra. Fo ny ananao an'ireny ira fahiny tamin'ny ampanotaka anakeny amin'ireny toeran'ireny, lay hoe misy anjely baribary maso miandria de hoe anakapo misy anjely litako tamin'izany fa laingany devoly io. Tsy nisy zavatra toy zany mihitsy, hitanareo. Tena lehilahy sy vehivavy tanteraky sika, ary iveriny eto amin'ity tanty io lehilahy sy vehivavy. Marina zany no fampianaran'Andriamanitra. Rehefa hita ireo zavatra ireo de mahatonga ny tena akasitraka an' Jesosy Kristy zany. Eny, zavatra izahantsika tao anio ariva de ny amelatra ny alika, nisy tao amin'ny testamenta taloha manoloana ny testamenta vaovao. Fa ireo zavatra fahiny rehetra eo, ony soratra masina de tandidina na aliko ny zavatra ho avy. Eny, lesona mahafinaritra ny anio ariva, ny Exodosy. Teo amin'ny zanak'Israely ny janonantsika omaly. Inona no niantsona ny Israely talohan'ny anarany ho Israely? Izy amin'ny manalika eto no afaka maly. Izy Israely talohan'ny nomena nanomezana azy an'io anarana ara-panahy io. Eny, misy olo letsy amin'ny mpitoroteny, mahita mpitoroteny manangatanana. Eny ary, olo-kafa ankoatranareo mpitoroteny? Jakob, marina zany. Ary inona no natonga azy nandray an'io anarana ara-panahy io? Oka isy ilaza zavatra. Nandresy an'ilay anjely izy fanontolona taminy, ary ozy tsy avelako andeha ianao raha tsy tahinao aho. Mila anaranara-panavy ianareo anio ariva. Miazona mahafotsiny eo amin'ny fany masina ary atao hoe tompo, tsy haly eto amin'ity tabernakle ty raha tsy tahinao. Iova ny fandehan-javatra rehefa hialy eto ianareo. Anana fahavononana lehibe tahaka ny Jakob ianareo, azo fitahina. Ary jereo fa notendreny ny fotopeny de niova ny famindran'i Jakob. Amen. Antenaiko fa hidina any amin'ny lalina zany. Rehefa mitolona amin'Andriamanitra ianareo, iova ny famindranareo aoriany zany. Jereo tsara, natanjaka izy tetsy andafiny ony izy lay renirano kely, de lehilahy matanjaka sy mahery, nefa de azony fiamora sy nanalafitra an'Andriamanitra, nandositra ny lalàny, nandositra an'Andriamanitra, nefa ranjanany sy nofosany. Fa tety andafiny ony andrina mandringa. Andrina eo anatrehan'Andriamanitra ianao fa manana ny fahefan'Andriamanitra tony ny andrina. Andrina mandringa, sady nandringa izy tamin'ny androm-piainany sisa. Toinona ny fiasan'Andriamanitra, tsy mahafinaritra va izy? Koa reo patriarka teo no nijanonantsika omaly ariva tao amin'ny Genesis, ny amin'ilay farany amin'ireo olona efatra zay nomen'Andriamanitra ny fampanantenany, de Abraham, Isaka, Jakoba, Josefa. Andriamanitra de inona nisy teo tao amin'ny Abrahama, inona no hitantsika omaly ariva ho an'ny fiangonana kristianina amin'izao andro zao? Ny fifidianana, ary tao amin'ny Isaka ny fanamarinana, ary tao amin'ny Jakoba ny fahasoavana. Voatery inony amin'ny fahasoavana ianareo raha mamaky ny fiainan'i Jakoba. Voatery ahita ianareo fa fifidianana sy fiantsonana nisy teo satria raha reo zavatra nataony isakaizy io. Na izany azy anefa nitaha azy Andriamanitra, niteny taminy zavatra hitranga Andriamanitra, ka de niantso azy izy. Saingy tsikaritra fa taoriny ny tolomany tamin'io anjely io, de nanomboka niova ny fandehan-javatra. Aveo rehefa tonga teo anatrehan'ny Farao izy de nanao hoe taona maro toy zao sy zao no andro nivahiny anako. Nampahafantarin'Andriamanitra azy fa mpivahiny fotsiny izy. Eny, ary tao amin'ny Josefa ny fatanterahana. Mario, ireo dingana telo: fanamarinana amin'ny finoana, fanamasinana amin'ny alalan'ny ra, batisan'ny fany masina, aveo fatanterahana, nomemboninahitra. Ony Baiboly, reo zay no amarinina ho an'ireo zay manana fisainana ara-panahy io no nomeny voninahitra koa. Zany ve? Zay no amarinina, koa raha nanamarina antsika izy ankehitriny, de efa nanome voninahitra antsika araka ny endriny, tsy hoe mbola ho fa efa nomeny voninahitra. Lalina zany sa ahoana? Zany anefa ny voalaza soratra masina. Hoy Andriamanitra tamin'ny Abrahama, efa nitahy ianao aho, ary efa nataoko ra ianao, tsy hoe ho efa nataoko.
efa nataoko ianao ary tonga eo amiko ianao rehefa antitra ho vovonjy ianao efa nataoko zany efa nilazo zany a tsy misy idiranao am'izany mihitsy tsy misy fepetra io Andriamanitra dia tapa-kevitra fa anana ny fiangonany koa isaky ny nanao fanekena tamin'ny olona izy dia ravahan'ny olona ny fanekeny ary mbola zay ihany no ataony amin'izao amin'izao ravahan'ny olona trano ny fanekeny amin'Andriamanitra fa Andriamanitra kosa tsy mahay manapaka ny fanekeny amin'ny olona koa ataoko tsikatrareo ny nisy fahiny fo miteny tamin'ny Adama izy tany am-piandohana ka nanao hoe eny aza manao an'izao fa izao no azonao atao ary aza manao an'izao niodinany Adama zany ary ravany hitan'Andriamanitra teo anefa fa very izy ozy ampifandrefesiko ianao ampifandrefesiko ny taranakao sy ny taranaky ny menarana ary izy anorotoro ny lohany na izy anorotoro-ny azy ny lohany anorotoro no bela tongotrao eny ataoko rehefa Andriamanitra no milaza fanao zavatra dia afaka iandran'io tanteraka ianareo rehefa ny olona no milaza fanao zavatra dia tsy haiko ny amin'izany fa Andriamanitra nanao tamin'ny Abrahama hoe zano amonjy anao sy ny taranakao mandiby anao tsy Abrahama ihany fa ny taranaky Abrahama rehetra tsy misy fepetra raha mamela ianareo ataoko fa afaka ikekely ah jereo tsara tsy tonga saina fotsiny ianareo ry olona hoe midika hoininy zany mety mbola tsy nandray fampianarana lalina tsara ny sasany aminareo mba ho tafiditra amin'izany efa nomen'Andriamanitra voninahitra ny fiangonany reo zay no amarininy no nomeny voninahitra koa ao amin'ny fiangonana ao amin'ny Kristy raha no amarinina atao amin'ny Kristy ianareo dia nomena voninahitra sahady tao amin'ny Kristy raha mbola voakasika zany ihany Andriamanitra o Jesosy aoka ho tanteraka ianareo toy ny fahatanterahany rainareo zay any an-danitra ahoana ny mety hafanareo tanteraka eo mason'ny Kristy anefa ny hariva ny kristianina rehetra nateraka indray dia tanteraka tsotra zao amin'Andriamanitra tahaka ny Kristy ianareo koa ny mpino rehetra satria tsy ny fahamasinako io fa ny fahamasinany tsy afaka anaiky ny Andriamanitra tsy ananako zany saingy miditra ao amin'ny Kristy ampinono ary amin'ny alalan'ny Kristy no ao amin'ny ka dia tanteraka eo mason'Andriamanitra jereo tsara fahafanahy iray ihany no nanaova batisantsika rehetra ho tena iray ka tonga ho mpikambana ao amin'io teny io ny Romanina 9:1 ao amin'izany dia tsy misy fanamelohana ho an'izay ao amin'ny Kristy Jesosy izay tsy mandeha araka ny nofo fa araka ny fanahy ary ny olona ao amin'ny Kristy Jesosy dia mandeha arak'ireo zava-panahy ho an'izao tontolo izao amin'ny fisainany ara-nofo fa adalany zany fa ho an'ireo zay mino fiainana mandrakizay io amen zay ian'ilay izy tena mahafinaritra inona ary no mety hanimba anareo ao amin'ny Kristy ianareo ary toy ny nanana antoka fa nanangana an Jesosy tamin'ny maty Andriamanitra no atongavantsika eo amin'ny Kristy amen eny tsy maintsy toy zany sika nampananteny zany Andriamanitra satria raha azoko antoka fa miakatra io vatan'io zaho amin'ny vatan'io dia voatery niaraka amin'izany eny voalaza hoe minony amin'ny antoka mandrakizay zany ianao raha labraname inoko io amin'ny lafiny ray inoko fa manana antoka mandrakizay ny fiangonana eo no misy ny fiangonana fa nilaza Andriamanitra fa iseho eo aminatreny tsy misy petipetina na fiketronana izy io ho toy zany ny fiangonana eny ny zava-misy manaraka raha amin'ilay fiangonana ianareo dia manana antoko zany raha ao amin'ilay fiangonana hitanareo zay manantona dia tsy mba ho lavoko mihitsy tsy zany ve ary eno fa eto ny tenin'ilay lehilahy Jesosy Kristy ny amin'io Masedonia 5:4 zay na iza na izy zay mandre ny teniko ka mino zay naniraka no manana milaza ny ankehitriny fiainana mandrakizay zay tsy hoe avy amin'ny fivoriana iray ho amin'ny hafa fiainana mandrakizay ka tsy ho tsaraina na fanamelohana tsy ho roana mihitsy fa efa milaza ny lasa
tafafindra niala tamin'ny fahafatesana ho amin'ny fiainana. Masina Jaona 10:4 lazany Jesosy. Zany nofinaina izay nidina avy any an-danitra avy amin'Andriamanitra. Nirazanareo mihinana ny mana tany anefitra nefa maty any, fa izay mihinana ny lofiky sy misotro ny rako no manana fiainana mandrakizay ary zanangana azy amin'ny andro farany. Izay ny voalazany. Eny, maro ny olona miambo ao. Maro ny olona manao ezaka mafy ka miezaka ny velona mahitsy, miezaka ny sesika hiditra. Tsy izany no tiako resahana. Fa raha ao izy ireo dia ho mora toy ny fiainana hafa rehetra ihany ny velona amin'ny fiainana kristianina, satria ao amin'ny Kristy ianareo ary tsy misy zavatra hafa fa feno ny fanahy-masina fotsiny izay mitondra sy mitalika ary manoro lalana anareo. Ary eny, azo antoka fa hanao fahadisoana ianareo ary ho lavo, saingy tsy afaka ijany eo ambany eo satria mitovy amin'ny tsy ahafahanareo manao taombary eo amin'ny aviavy. Tsy ianareo atao zany. O Jesosy nivoany no ahafantaranareo azy. Ananareo ny fiainana marak'izay. Nisan'ireo ozina lehibe indrindra eo amin'ny fiangonana ankehitriny dia nitahotra. Matahotra tsy misy toy izany ny olona rehetra. Oreo inona ny tranga iza ahoana. O Jesosy na dia tonga azy ireo zavatra mampitahotra jerena dia sandrato ny lohanareo ary ny fa lehibe. Manakaiky ny fanavotana anareo rehefa mitrangy ireo zavatra ireo. Eny, toinona no nitondran'ny fiangonana nandritra an'io dian'io. Toinona no nisy tamin'izany na dia teo amin'ny Abrahama sy Isaka ary Jakoba aza izy rehetra ireo. Jereo ny fahadisoana nataon'izy ireo nefa nomba azy ireo Andriamanitra. Aliko zany. Jereo vetiveta ny Abrahama. Fantatro fa betsaka ny Armenianina miano any io hariva, nefa tiako azavaina tsara aminareo zany. Niteny tamin'ny Abrahama Andriamanitra noho ny fifidianana sy ny fahasoavana hoe iza no hitondranao hoe amiko rehefa antitra. Amin'ny fiteny hafa, amonjy anao aho, hitondranao hatramin'ny farany aho, hoe lavelona ianao, ananjanaka ianao, tsy na dia momba Sara fa ianao, fa ananjanaka ianao, ary amin'io zaza io no aminjeko an'izao tolo zao. Eny, talohan'izay mety ho nanaovany Abrahama zavatra mba ho mendrika izany io, fa izy tsotro zao no niantso azy Andriamanitra dia izay fotsiny. Kaldianina fotsiny izy, izay nidina teo tao an-tanànan'ny Ora, nidina teo amin'ny lohasahan'ny Sinara, avy teo amin'ny tilikambon'ny Babela, avy amin'ny fanompo-tsampy. Ataoko fa mpanompo-tsampy ny rainy, ary ataoko falabana rehefa nidina teo izy dia voaporofo zany, fa teo amin'ireo sampy ireo, taiza no mety nazahoany andreo, raha tsy avy teo amin'ny tilikambon'ny Babela, ary avy amin'ny taranakama no ny avian'ny Nimrôdy. Nimrôdy nanangana ny tilikambon'ny Babela izay fanompo-tsampy, ilay fanompo-tsampy voalohany izy teto tany. Ankehitriny dia jereo fa io tilikambon'ny Babela io no nanivatsiva teo Babela ary nitoy teo hatrany any zany mandra-pifarany eo amin'ny Apokalipsy. Dia ilay fivavahana amin'ny sampy ara-kristianina izay miambo kristianisma. Hitany Jaona amin'ny Apokalipsy 7:10 izy io, talanjona tamin'izy, ny fomba nipetrahany, ny endriny, ny nitondrany ny anaran'i Jesosy sy ny maro hafa nefa nanetsika sy nanao martiora ny olo-masin'Andriamanitra velona na dia izany azy. Ola enjely avia ty dia asehoko anao ny aminy. Hoy izy fiangonana lehibe izy io izay mipetraka eo amin'ny rano, eo amin'ny havana fito ary manapaka ny tany sy ny sisa. Toinona no sotroiny ny rano ireo martiora ny Kristy. Mampalahelo. Ry vahoaka miaina amin'ny andro farany sika. Firy aminareo oloneto no nandre taona maro laso zay, fony izy ireo efa saika isambotra noho ny fitoriko an'io mariky ny Biblia io. Rehefa nilaza fa Mussolini, rehefa nasy fahefana izy 20 taona laso zay, dia hoy raha mirosatra eo Etiopia Mussolini raha isantsoratra zao dia tsy isy filaminana mihitsy mandra-piavan'i Jesosy Kristy. Ary hoy isy isma telo lehibe: komunisma, fasisma ary nazisma. Ary hoy ifaranao amin'ny isma ray ihany izy ireo, ary io isma ray io no anjaka maneran-tany ka andory ny tanànan'ny Vatican. Tsaronareo no lazako an'io efa taona maro dia maro lasa, ary tena toy izany tsotro zao ny fitrangany. Hoy alokely ny avizy zany fotoana zany, ireo fiara dia ilay namboarina mahitsy be ny tao an-damosiny 20 taona lasa na 520 taona lasa zay, azonareo tadidina ihany 20 taona lasa. Hoy anana endrika toy ny atody izy ireo, iova ny bikany, fahita zany. Ho zavatra anana bika toy zao io. Ary ho toy zany izy ireo, mialokely ny fampakarana. Kanefa dia eo am-panafahana ny fiangonana etseroa Andriamanitra manomana azy io izy ankehitriny mba ahafahany iroso amin'ny fampakarana.
tsy maintsy omeny finoana ao amin'ny fampakarana izy io alohan'ny ahafahany andeha amin'ny fampakarana ao amin'ny fanahany andro farany olona toy nisy azy ireo tamin'ny andro Noa, ninana ny sotro nanambady napakabady tsy taitra tsy ny raharaha ny rendrarendra sy ny maro hafa koa ary reto vahoaka Amerikany reto no ratsy indrindra raha ny eto ambony tany kiriny poeboebo tsy mahony-po loza be mpanamavy toreny malala ny rehetrareny raha misy ahitany eto tany miaraka amin'ny baiboliko eto am-poko ary fantatra Andriamanitra fa za mijery ahy izy ary fantany fa mety ilaiko ny ijerevana atrehany alohan'ny rapitso raha ilaiko ny ilaza azy toy zao hoe ny toerana mila misionera indrindra no ny toerana hafa rehetra eto tany de ny USA ny États-Unis ny Amerika ny andiana jentilisa lehibe indrindra misy amin'izay toerana rehetra fantatro de eto Amerika ny jentilisa de midika hoe tsy mino ny teolojia no inono izy ireo tsy tonga saina ardombelona loatra izy ireo ka tsy vitanareo mihitsy ny resaka aminy afaka akalela eny zay tsy mbola nahenony amin'Andriamanitra mpanompo sampy ary mahavita zavatra aminy kokoa ianareo ao anatin'ny 10 minitra toy zay amin'ny olona miambo kristianina ka sady toy ny zava-dratsy miantiny eo zay tsy hainy anaovana azy no feno an'io ranon-javatra fanao maty io notsondromina ao amin'ny lalan-drany mampatsiaro any ray amin'ireny efitra fametraha-paty mangatsika ratsy anoany reny zany toy ny trano fanangona-paty mariny zany mipetraka tsara eo izy ireo miditra eo manao nakao amin'ireny fiangonana ratsy lehibe reny de nampatsiaro any ny efitra fametraha-paty zany ny mari-panara-panahy de zato any ambany miaotra saika efa mivembena mihitsy ny tena rehefa miditra ao sangisangy no ilazako zany fa zay ny marina tsy mahalala intsonony amin'Andriamanitra ny sasany amin'izy ireny fa mijoro manao hoe eto ary hitory aminareo inoko fa iretreo mampalahelo mpamitakolona ianareo mijanony aty ivelan'ny fanjakan'Andriamanitra ianareo ary mampianatra ny hafa hijanony aty ivelany nasiny izy ireo ranon-javatra toy ny fanao amin'ny olona ao amin'ny trano fametraha-paty esorony izy ireo avokoa ny rany ary asiny zavatra ao mba ananany antoka fa maty izy koa saiky toy zay ny fanaon'izy ireo esorony zay mba fivavahana kely ananany olona na zay finoana kely ananany ary karazana teolojia ratsy no ampidiriny ao amin'izy ireo zay sady mamono azy misimisy kokoa no miazona azo faty zay fotsiny marina zany matsiravina aveo de lazaina hoe hoy aho tamin'ny vehivavy ray kristianina ve anao hoy zay tiako fantatrao fa amerikanina hoy aho tsy zany nantaniko anao nisy anankiray hafa tonga teo amin'ny lampiazy hoy zy hoy raha Bosov fa kristianina ve anao raha mato hoy zy fa za tena hoy zy tiako fantatrao fa mandretra labozisan'alina ny mandretra labozisan'alina ve ny mahatonga kristianina afaka rehetra reo ny labozy rehetra eto tany tsy ahasoanareo zany mandra-panadiovan'ilay afo mirehetra ny fanahy masina ny fanahinareo amin'ny ota de mbola mpanota ianareo ao am-po zany mivelona eto Amerika tsy manova zavatra zany tsy manova ninninina aminareo zany tsy noho za Amerikanina no hanomezan'Andriamanitra lanjany tsy noho izy Alemanina no hanomezany lanjany Alemanina na ny Polonianina noho izy avy an'ny Polonina tsy manisy lanjany Afrikanina izy noho izy avy any Afrika tsy ny Afrika no malina an'Andriamanitra tsy ny Alemanina koa no malina azy tsy ny États-Unis koa no malina azy fanjakany iray no malina an'Andriamanitra de ny fanjakan'Andriamanitra zany ka olona maro avy amin'ny firenena rehetra no miditra ao ary nateraka ao amin'izany amin'ny alalan'ilay taranaki Abrahama izy ireo de Jesosy Kristy ka mpandova araka ny teny fikasana ny firenena rehetra ty ambany lanitra de feheziny Satana lazany baiboly sarotra ny anaiky an'izany sa tsy zany netiny Satana niakatra teo Jesosy Kristy ary nasehony azy ny fanjakana rehetra teto amin'izao tontolo zao tsy zany ve ary hoy zy ireo ary ataoko aminy zay iriko fa omeko anao zany raha iankoaky anao ka hivavaka amiko hoy Jesosy mandehany anao Satana hitanareo fantatry Jesosy fa izy no andova an'ireo fanjakan'ireo eto etsy amin'ny apokalipsy rehefa tonga ny fiafarany zao tontolo zao hoy ny baiboly mifaliry lanitra sy anareo mpaminany masina rehetra fa ny fanjakana amin'izao tontolo zao de efa lasa fanjakany tompontsika sy ny Kristiny ary izy no anapaka sy anjaka mandrakizay Daniela nahita azy toy ny vaty voentaka teny tendrombohitra nikodidia ary namela ilay sary olona teo amin'ny tongony ka nanorotoro azy de ny any tompony fanjakan'Andriamanitra rehefa haka ny fanapahana milenium Kristy de tsy isy ny aretina tsy isy ny alahelo ny fitaovam-piadiana rehetra de ho tefena ho fangady ary tsy anatrady tsony sika zay fotsiny ihany ifarany io rehetra io rehefa tonga Jesosy mandra-pahatonga an'io raha mbola Satana ihany manapaka an'ireo firenena de isy ny ady sy ny filazana ady mandra-piavin'i Jesosy amen
andriamanitra ampio zay eo mpijerena anareo a dia tonga saina ny ho arivo raha mijoro eto ampampianarana ny tenin'andriamanitra hoe vahoaka voatendry ho any amin'ny mandrakizay ianareo zay lehilahy sy vehivavy zay ankizilahy sy ankizivavy rehetra eto dia ijoro eo amin'ny fanatrehan'i Kristy ndray androany tsy maintsy hampamoana ny amin'izay nolazaiko teo anatrehanareo tamin'ny mahampanompony ahy ka inona no ampiala tsy hanambara ny fahamarinan'andriamanitra aminareo efa nanisy lanjany tokoa andriamanitra ny amin'ny teny izay mitorika ka naparitany nanerana an'izao tontolo izao zany ary nasiny lanjany zany tany amin'ireo lapan'ny mpanjaka sy teny rehetra teny ary tsy mbola nisy fotoana nylazany zavatra tamin'ny fomba hafa koatr'izay efa nilazany anio ka dia azo antoka fa tsy hamela ilaza zavatra diso izy ka hoy any io ariva ary nama kristianina na inona fiangonana ikambananareo na aiza misy anareo raha tsy ao amin'ny fanjakan'andriamanitra amin'ny alalan'ny batisan'ny fanahy masina anareo izay mampiditra anareo amin'ny vatan'i Kristy dia mitolona mafy niditra ankehitriny satria tsy fantatrareo ny ora iaviny ny Israely ary dia tao Egipta teto izay tandidy ilay fiangonana nantsona ivoaka ny Exodosy toko voalohany ny Israely dia tao Egipta rehefa lasy Josefa ankehitriny saika 30 minitra eo sisa no omeny zany ahy hiezaka ny ampivangogan'io indrindra arak'izay azoko atao eny tao Egipta ny toerana nisy azy ireo noho ny aintany nidina tany Isaka ary nentin'ireo patriarka dia noho ny natao Goseny izy ireo fa Josefa kosa noho ny maty izy endrika mahafinaritra io dia nanisy resaka ny amin'ny fialan'ny zanak'Israely ary nanisy resaka ny amin'ny taolany enoy raha mela ianareo tiako ny apiditra kely fantatrareo fa raha mamaky ny teny tahaka izao fotsiny ianareo dia tsara zany saingy azo antoka fa ho diso amin'ny fahitana ny dikany natao eo anelanelan'ireo voasoratra ny teny hoy Jesosy nafeniko teo masony endry sy ny manan-tsainy zany fa nambarako tamin'ireo zaza madinika vonona ny anatra ireo seminaire teolojika ireo dia mitovy amin'ireo mpisorona tamin'izany ihany ny mpisorona be sy ny hafa rehetra izay namaky ny teny nefa diso tamin'ny fahitana ny Jesosy ho Kristy hitanareo ve ny tiako ambara eto jereo indray reto patriarka reto nahoany Jakoba Zokolo lafony maty tao Egipta izy nanao hoe aza levonareo eto ary nasainy nametraka ny tanany teo amin'ny feny efa osy Josefa ka nianina tamin'Andriamanitra fa tsy andevina ny taolany eo izy mba fantatrareo moa zany hoy izy eto miverina ny an-tanindrazako ary aleveno any jereo Joba tamin'izany raha nipetraka teo rakotro ny vai ratsy tanteraka sady nanozona ny andro naterahany ny boky ela indrindra atao amin'ny baiboly dia Joba nosoratana talohan'ny Genesis zany jereo izy fa teo ampiarana ny tamitavim-bilany nipetraka tetsy amin'ny sisiny teo andavenina nitory anio andray mandeha saiky nandritry ny 3 volana nanintsitra nisy olona sasany nanome ataratasy ny teny tamiko hoe raha labila rovina ianao no analan'ny Joba eo amin'ny lavenina ary za ny amin'ny petrahany teo tamin'ny fotoana lehibe fanapa-kevitra io misy zavatra tsy maintsy atao eo amin'ny ora fahataperana io saingy fantatrareo zava-nitranga rehefa hitantsika niala teo andavenina izy misy zavatra nitranga zany ny fomba izantsika anaovana azy amin'ny reto fofazapana reto ampitodika ny sain'ny olona ho eo amin'ny Kristy isika ary azona an'io eo amin'izany toeran'izany mandrapatoga ny tena eo amin'izay ahafahana mampitsofoka an'io izay le zavatra efa mivonona ny fanahy masina tsapa fa miasa eo anivon'ny olona ny fanahy ary fantatrareo eo fa fotoana hidirana amin'ny famonoana zany mario indro Joba fa nipetraka teo asom-pahoriana na dia nivadiny aza niodina nanohitra azy raha nakeo nanao hoe ry Joba nahoana ianao tsy manozona an'Andriamanitra dia aoko faty hoy izy tahaka ny teniny anankiray amin'ny vehivavy adala ny teninao hoy izy ny tompony nanome ny tompony nanaiso raha isaorana eny anaran'ny tompo indro fa tonga teo ny mpikambana tao amin'ny fiangonany ka nipetraka nanome lamosina azy afotoana fa mpinonana ahozy zany ory ry Joba mpanota miafina ianao nanota ianao fantatry Joba fa tsy nanota izy naneo an'izay fantany izy ireo koa ao amin'ny fahoriana azy ny olo-marina iray fifampirarahin'Andriamanitra amin'ny olo-masina io dia naniraka lehilahy ray natao hoe Eliu izy ary Eliu dia tsy niampahanga azy akoatran'ilay niampangany an'Andriamanitra nefa niteny tamin'ny Eliu hoe ery Joba nijery an'ireo zavatra rehetra ireo ianao ozy eny isy an'ilay marina ho avy izay anelanelana ny olona mpanota amin'Andriamanitra masina ary amin'izany io olona io izay andehanan'izy ireo eo ampasana ka hitomaniny nefa tsy hitany akory zany dia hitsangana avy eo no ny reny Job zany dia nijoro tamin'ny tongony izy ola nazava ny tselatra nikotroka ny kotrokorany inona nisy teo tafaverina tao amin'ny fatson'Andriamanitra indray ilay mpaminany
ola nisokatra ny masony ozy fantatro fa velona ny mpanafitra jereo fa efatra ny fotoana talohany natongavany teto tany fantatro fa velona ny mpanafitra velona mitoyatrany ary amin'ny andro farany ny roa ny fotoana farany de hitsangana eo amboniny tany izy na de levon'ny olotra azy zao vatan'izao de mbola ahitan'Andriamanitra ao amin'ny nofo koa za mihitsy no ahita azy ary ny masoko no hijery fa tsy olokafo zay ary lay izy tamin'ny fotoana efa afatesany ozy aleveny eto Palestina mihitsy tonga tatioarina niaraka tamin'ny teny fikasana Abraham maty Sara naleviny teo anilan'ny Job izy fa nisy zaratany novidiny ary naleviny izy noho maty Abraham de nodomandry teo anilan'ny Sara Abraham niteraka ny Isaka maty Isaka de nodomandry teo amin'ny Abraham ary Isaka niteraka any Jakob maty tany Egypta tany Jakob fa ozy aza levinareo eto nianiana fa tsy andevy raha eto ianareo alaivo ny tolako ary aleveno any miaraka amin'ireo razako nahoana tsy nisoratany zany rahalahy fa teo anelanelan'ny voasoratra noho ny maty Josefa ozy eny ataovy eo amin'ny vatapaty ny tolako fa aza alevinareo aty aza alevinareo eto entinareo any ary aleveno any amin'ny tany nampanantenainy aleveno any nahoana ozy amangy anareo Andriamanitra ndray androany amelan'ny tolako eto mba anehoana zavatra tony namelan'ny Josefa andreo taolany ihany no namelan'ny Jesosy fasana misokatra nizoky olona Hebreo rehetra voakapoka lamosina reraka sy torovana novembena teny fa reo Egyptianina rehetra eo de nitazana sy nahitan'io vatapaty kely efa toto io ataoko fa nahitan'io teo voatsely zay vatapaty kely vita tamin'ny plan zavatra nitefena nolazaina fa ataony nametrahana ny taolany nisy mizeray nametrahana izy ireo anio ary nijeran'io voalaza hoe teo ny nametrahana ny taolany Josefa rehefa nalay Mosesy niakatra sy netiny miaraka taminy zany ary ny Hebreo rehetra zay nijeran'io teo hoe ndray androany de iova ny eto ivoaka isika fa lay mpaminany nanana akanjo lava tsara tare zay naneo any Kristy tamin'ny lafiny rehetra araka ny lesitsika omaly ariva no nilaza satria niakina tamin'izay nambaran'Andriamanitra tamin'ny Abraham izy zay ary lay izy mbola miakina am'izay zavatra zay ihany zao arivo zao de zay nambaran'Andriamanitra tamin'ny Abraham amonjy anao sy ny taranakao inoko zany ndray andro any ianareo de ivoaketo ary ninono izy ireo zany ary ndray andro reo taolany Josefa efa toto reo efa nanomboka ivoaka Mosesy de niteny tamin'ny fanahy masina hoe misy zavatra dininao ry Mosesy midina eny ary alaivony ny taolany Josefa nofinosiny Mosesy zany ary nakeo izy le andriafy no nitarika azy teo amin'ny tany nampanantenainy ary nandevina azy ireo teo anilany Isaka sy Jakoba nahoana fantatr'ireo fa ho avy ny voaloam-bokatra zay nodomandry fantatr'ireo fa isy fitsanganana ndray androany fantatr'ireo fa misy lay marina zay nilazany Joba hoe fantatro fa velona ny mpanafitra ary amin'ny andro farany izy de hitsangana eo ambonin'ny tany ary fantatr'ireo fa Joba efa nanana fieverana ny amin'ilay toerana ijoroany de ozy aleveny eto naniry izy ireo niaraka tamin'ny Josefa na Joba ka naleviny izy ireo tany hoany tao Palestina satria io ny tany nampanantenainy ary fantatr'ireo fa tsy ho Egypta no isy fitsanganana tsy ho any Eropa zany tsy ho any toerakafo zany fa ho ao Palestina io ko de naleviny tao izy ireo tonga avy eo Jesosy izy ireo laina mpanantenainy nataon'izy ireo taminy zay voalaza fa ataony ary novonon'ireo izy maty izy nidina tany amin'ny elo ny ainy nitory tamin'ireo fanahy zay tao an-tranomaiziny nalainy ireo fanalahidiny fahafatesana sy ny elo nesorony teo amin'ny devoly de niveriny izy ny maraina ny Pasika ary nandalana teo amin'ny paradisy izy de nandodona teo baravarana halleloia to mandre azy manao hoe ry anaka hoy Abrahama iza moa zao za le taranakao lay taranaky Abrahama Daniel iza moa zao za lay vato voendaka avy tena tendrobodry teo ary izy reo nitoetra teo reo olo masin'ny testamenta taloha teo ampiandrasana niotafina tao amin'ny paradisy nosikafany ny varavarana hoy Abrahama ivoaka vesika efa asaiky mazava ny andro eny ambonin'ny tany andesika vonina any andeha hoy Abrahama afaka hijanona vetivety eny vesika tiako tazanina kely ny tanàna
Ie, mbola mangy ny mpianatra 7 andro a dia nitsangana izy ny maraina ny paska ary milaza ny Matio 7:20 fa maro tamin'ireo vatan'olo-masina zay efa nodimandry tao amin'ny vovoka ny tany no nitsangana ary nivoaka nakeo an-tanàna ka niseho tamin'ny maro tao an-tanàna. To mahita ny Sara sy Abrahama nidina teny an-dalabe anana hoe ry malala jereo aneny eto novany izy ireo kely ireo zavatra ireo jereo aneny endriky ty eto ty nisy nanao hoe izy ireo mpivady etsireo to vahiny izy ireo ireo misy matazana atsika nanjavina teo masina izy ireo tony nanivatsivany teo amin'ny rindrina nareo tsara nefa tsy fatany nahitany akory ny dirany niala teo izy ireo vatana be voninahitra nananan'izy ireo ka niseho ndray teto tany halleloja ho voaloam-bokatry ny profo ny herin'Andriamanitra sy ny fitsanganana teo izy ireo no pitehiny sy nabridany ireo fanapahana ary nalainy ny fahafatesana sy ny elo no seporiny zany ary nitsangana izy ny maraina ny paska dia niditra tao amin'ilay fanjakana niaraka tamin'ireo tsy magaga raha o reo alevena ao Palestina fantatr'ireo fa ao Palestina no isy ny fitsanganana no zany amin'izao andro zao rahalahy azonareo ananany rehetra tianareo io io fivavahana rapomba mangatsika rehetra tianareo io fa za alevena amin'ny Kristy satria zay ao amin'ny Kristy no entin'Andriamanitra miaraka aminy ao amin'ny fitsanganana lazao zay tianareo lazainy ary atsoa fanatisimo zany na zay tianareo iantsona azy fa avela fotsiny hitoetra ao aminy satria ireo zay ao aminy no hivoaka avy ao pasana amin'ny fitsanganana fa Andriamanitra no nala azy ireo avy ao nampanantenana ianao zany izy. Amen. Mampiova inona raha miantitra ny tena voninahitra an'Andriamanitra inona ny mety zavatra teraka zany miamanakaky ny fodina. Amen. Voninahitra efa iantso ao olirolera iantsiny anareo tsaratsara ny anomboanareo eny ary mahafinaritra re zany ampivoahany olirolera amin'ny teny zany ahoana na faky tsy ho faly nefa mahalala ny marina azo antoka fa faly ary ny olona rehetra manana zany fanantenana zany dia miboboky fanaoko ny nakeo amin'ilay loharano efa tranaindray fanaoko ny sotro teo tamin'ny fahazazako fanaoko nidina teny hoe anakapo hoe rehefa ho tonga mpanaramaso ny tenako dia akeo amin'ny loharano efa tranainy io nolazako fa io ny zavatra feno hafaniny indrindra etsy amin'ny faritra 1000 taona etsy fanaoko nijery an'io dia hoe anakapo hoe inona ny mahafaly anao fa dia miboboky atsakijanona fotsiny zany ny rano tsara indrindra efa nisotroko hoe anakapo inona ny mahafaly anao no reo biby misotro avy aminao ve tsy aralabila tsy zay lay izy inona ny mahaboboky anao tsakijano noho ny olona midina eo ve ka makarany eo tsy zany mihitsy miboboky fotsiny angamba ianao satria misotro eto tsy hoia inona ny mahaboboky anao raha vita ny resaka dia ataony hoe riralabila tsy zany miboboky misy zavatra ambatiko zao maizy azy zao manosika miboboky ary rehefa tonga eo amin'ny olombelona iray ny fanamasina dia misy zavatra eo loharano mipiritsika mafy zay miboboky ao fiainana mandrakizay ahoana nafanareo o Jesosy tamin'ilay vehivavy teo am-panjakana zay misotro ty rano ty no hanana fiainana mandrakizay ho ao aminy zany lay loharano miboboky ao fiainana mandrakizay. Alleluja. Andesika iverina amin'ny Exodosy lah eritrereto zany fiainana mandrakizay rehefa tapitra ny ray alina tapitrisa taona eo reto ranomasina taloha reto fa mihoatra ny 2/3 ny rano ny tany no rakotry ny rano no iparitaka amin'ireo onja lehibe rehefa ivalona lehibe indrona itelo lafitra no ity tabernakle ity zany dia mely mafy an'ireo sambo itopatopa etsy sy roa indray androany rahalahy dia ho ivangogo avy tokoa eto tany ny ota ka itomany any anefitra ny olona rehefa tsy isy tsony ny ranomasina tsy isy ny volana tsy isy ny kitana. Halleluja. Dia mbola ivelona foana ary lehilahy sy ny vehivavy hafa rehetra nateraka indray dia ivelona ao amin'ny fanatriany be voninahitra ny akoatra natao hitovy endrika amin'ilay zanany lahatokana tamin'ny fahasoavany no namonjena antsika tsy magaga raha ho ilay poety hoe ilay fitiavan'Andriamanitra manan-karena indrindra madio indrindra tsy manam-pataperana sy mahery indrindra itoetra ho toy zany mandrakizay ny hiran'ny olo-masina sy ny anjely. Ahoana na fahatsika angigina la voaprofo hoe zany raha Abranam koa Isaka Jakoba ary eto Josefa ary maty Josefa ohatra tanteraka toy inona ny eto navela teo ny taolany ho fahatsiarovana voatsely zay ataoko fa tsy eto soariny Billy tsy milaza an'izao rehefa etoeto izy nisy voninkazo nataonay teo amin'ny fasan'ny reniny
ny maraina n'ilay fametram-boninkazo nitomany izy raha nijoro teo de hoy a ribili aza mitomany akipio fotsiny masonao tazany ny any andafiny ranomasina any hoy a mitsiketo mama ny anabavinao kely koa mitsitra miaraka aminy nefa tsy ao izy ireo misy fasana foana ny andafiny ranomasina any halleloja eo ny toerana tazaniko toy ny tazanan'ireo hebreo ndray androany de ivoaka sika ary ivoaka sika ndray androany tsy horeky tsony hoe lavenina iverina lavenina navofoka iverina vofoka ary tany iverina tany fa hoy a hoe ndray andro iny a raha nitory teo amin'ny fandevenana an'ilay sherifa teo aloha teto tanàny ora vitsy talohan'ny nafatesany lay ranganony nanatona ny Kristy hitako fa nisy ray efa antitra fotsy volo nametraka ny tanany teo vatapata nangofotra ny molony sady nilatsaka ny ranomasina nanoroka ndralelananao veloma ary efa saiky ny enjery atao anaty vatapaty reko zany de nitodika ary nalatsa ny voninkazo de nitodika nanao hoe lavenina iverina lavenina vovoka iverina vovoka ary tany iverina tany ianakapohony ndray any be voninahitra any amin'io andro mibalika mamiratra io hoavy Jesosy marina zany eny ary andray an'ilay lesony sika tany Egypta lavitra tany efa tapitra ny fotoana mivavao fa teo avy eo taty aparany nisy farao tsy nalalan'i Josefa nipotra nampanantena Andriamanitra fa hoeo efa-jato taona izy ireo ary efa 27 taona izy ireo no nivoaka eny ny toko voalohany ny voalohany alitra amin'ny toko 5 ny 5 de ny Israely tao Egypta ary ny 7 hatramin'ny 20 de miresaka ny fanandevozana nazo azy ireo maro aminareo no namaky an'io tena imbetsaka ho tonga eo amin'ny tepoka famitinana eto aka fotoana fomonjy avy eo de manompoka amin'ny toko 2 sika ny fanomanana ho amin'ny fanafahana ny naterahany Mosesy nanompoka ny vonona ny vahoaka nikapoka ny mpife no vonona ny ankizy miodina tsara ara-potoana reo nifo ny kodia ara-paminanian'Andriamanitra enoy tiako azonareo zao inoko fa niodina tsara indray zany inoko fa eo ny misy atsika izay no eritreretiko antony sy ny zavatra hita misy ankehitriny madiva ipika eo amin'ilay ora fahataperana lay famataranandro ara-paminaniana hatry ny elo nitory an'izany andray mandeha de nisy artista Alemanina nanao an'io mantsara ananako miantona ao an-tranoko zany lehilahy ray mivavaka manokatra baiboly de misy fanaovanjiry kely misy dililo mirehatra misy famataranandro manondro amin'ny 12 latsaka 10 minitra tamin'ny Hosodoko Malama fiomanana miomana mivonina ny anao zavatra Andriamanitra ankehitriny jereo no mivonina ny anao zavatra izy de namela fahaterana ny avaka nisy tany Egypta teo amin'ny zazalahy kely ray zay tsy mihoatra noho ny zazalahy hafa rehetra nisy lehilahy ray avy amin'ny fokony levy fotsiny nakavado azy zay levy ary nahazo zazakely izy ireo fa nivonona ny zazakely rehetra saingy rehefa teraka io zazakely io de nisy zavatra hafahafany amin'ilay zaza nisy zavatra nitranga fanendrena raha teo voalahatra mialoha tsy nisy nidiran'ny Mosesy tamin'io mihitsy saingy noho izy Mosesy de tsy natahoran'izy ireo nididin'ny mpanjaka nataon'izy ireo tao anaty fiara kely izy de nitazaina mihitsy teo ambany tafotran'ny farao zany ve mba ho tonga zanany mihitsy azy iny ary koa Mosesy manompoka amin'ny 9 midina hatramin'ny 15 teo Mosesy no nanondro ny tenany tamin'ny zanak'Israely maro no mahafantatra ny zavanitranga teo nanondro ny tenany izy ary rehefa nataony zany de no heveriny fa ho azon'ireo rahalany hoe izy any eny lehilahy rahana mba hitondra azy ireo hiala eo ambanin'ny fanadevozana saingy diso tamin'ny fahazahoanan'io izy ireo tsy zany ve ary rehefa oka endrika mahafinaritra toinona ny amin'ny ankehitriny zany lay zavatra tonga nafaka ny vahoaka mihitsy atahoran'izy ireo ny amin'io natahoran'izy ireo lay mpanafaka eno fa rehefa nanorona ny tempolon'ny Solomona izy ireo de ny ianareo mpandrafitra rehetreto de mahazo an'izao tsara napidina sedera avy tany Libanona izy ireo nalefa tsingevana hatrao Jopy zany nentina teo amin'ny saretin'omby sy ny sisa hainareo tsara aveo nanerana zao tontolo zao na nefen'izy ireo ny vatony rehetra
saingy rehefa nakabany zany tamin'ny fomba tanteraka tokoa no nanefena azy ireo ka tao anatin'ny 40 taona nandrenana ny tempolo dia tsy nisy nandrenesana tsofa na nisy feon'ny fanoto niaty tsara ny vato sy raray nisy ny tefena toy zao nisy ny tefena toy zato nisy ny tefena toy zao nefa ny fanaraka tsara ny tsirairay tamin'ireo nanomboka nametraka an'ilay zavatra izy ireo natsangana ny trano nandeha tsara ny rehetra ary nisy vato hafahafa bika hitan'izy ireo tsy nisy nentina ndray an'io dia hoe tsy misy toeran'io eto dia nesoro ny lavitra zany na tsipony tao anaty atotana hidratsy nefa hitany teo rehefa nytoy ihany ny fanondrenana dia hitany tamin'izany fa ilay vato ny lavin'izy ireo mihitsy no tonga vato fehizoro fototra nilaza zany jesosy amin'izao andro zao ry metodista ry batista ry luteranina ry pentekotista ianareo rehetra ety seroa raha tsy mitary ny ianareo ry sakaiza ny amin'ilay tena vato fehizoro dia andany io ianareo ary ny vato fehizoro eo amin'ilay fanondrenana amin'ny trano ara-panahy io dia ny fany masina matahotra an'io ianareo atahoranareo ny ho fanatisina fantatro fa maro ireo kiady sy ireo fanibazibany eo amintsika eny raha tsy eo anefa zany dia tsy ho nisy ny tena zavatra misy anefa ny tena fiasan'ny fany masina amin'ny batisa mariny zany eny ary fa ankehitriny dia nylavin'izy ireo zany oreo tsy hainay atao zany tsy hainay ananany zany raha labranama teo andray andro iny raha nipetraka atao an-tranoko ilay zokiolona atao amin'ny sekoly ambony ray avy amin'ny fianarana naoriny biligrama ny mpampianatra sandenina ary nisy andian'izy ireo nipetraka teo dia oreo raha labranama ambaranay aminao ny olana oreo efa ampy iovany zao tolo zao fo io izy ambarako aminao ny olana izy be loatra ny pentekotista sy ny olirolera eo amin'ny fivorinao zany mampitaraina ny hafa anoana arabolan'io venareo mazava ho azy fa zay any zay koa ny eritreretiko tsy anoany ianareo azo antoka tsy anoany ianareo mariny zany afaka irosiany reny fiangonana lehibe reny ka anana ny teolojiany ary ny fiamboniny amin'izao sy ny fiamboniny am'ry dia misitaka manao fijery ratsy miaraka amin'ireo diplôma ny teolojiany zay ankinany sy ny sisa toy zany nefa ny sasany amin'izy ireo dia tsy mahafantatra n'Andriamanitra akory toy ny tsy fahafantarany bitro ny fanaovana kiraro amin'ny ranomandry mariny zany azo antoka fa fantany avokoa ny teny grika ary fantany ny fianarana nataony nefa tsy amin'ny alalan'ny teolojia na ny fianarana no ahafantarana n'Andriamanitra amin'ny finoana no ahafantarana n'Andriamanitra ny fahalalana dia manalavitra ny olona amin'Andriamanitra ny finoana no mitondra azy eo amin'Andriamanitra zany nampisaraka azy tamin'Andriamanitra tao amin'ny Saideny nakeo amin'ilay azo fahalalana izy fa ny batisa ny fany masina mihitsy no mitondra fiainana ho an'ny olona ka ny antony nandraisan'ireo pentekotista sy ireo olirolera arak'izay antsonareo azy ny amin'ny resaka fanasitranana avy amin'Andriamanitra azo antoka fa ireo mpanjaka sy ireo manam-pahefana dia mandreny amin'io ary ireo tongava aty fa ny tompo no isy mpamindra fo dia manasitrana azy ireo no io mariny zany fa raha ny ambiny rehefa miresaka ny amin'ny fiainana mandrakizay ianareo dia lazainy fa mpikambana amin'ny fiangonana anglikana izy mpikambana amin'izao izy amin'ny zatona ny afako hoe mpikambana fiangonana tsy misy diran'izany amin'io ny mampikambana anareo amin'ny fiangonana dia tsy misy dikany velively amin'Andriamanitra raha tsy ateraka indray ianareo anankiray ihany ny fiangonana dia ireo izay nateraka ao amin'ilay vatany Jesosy Kristy tamin'ny batisa amin'ny fany masina halleloia avelao anambara aminareo rahalahyko fa fomba tokona ihany no idiranao amin'ny Kristy tsy amin'ny fandraisan-tanana zany tsy amin'ny batisany rano ihany koa na ny famafazan-drano na ny tsy finanan-kena na ny fitandremana ny andro sabato na ny fialana amin'ny sigara amin'ny paraky amin'ny fisotroana amin'ny fianianana ireo zavatra rehetra eo tsy zany ny lalana idiranao amin'ny Kristy ny fifohana sigara ny fisotroana whisky mivoaka mampiaraka amin'ny hafa amin'ireo vehivavy tsy ara-dalàna sy ireo zavatra rehetra ataonareo ireo dia tsy ota tsy misy mihitsy tsy otsy zany manozona mianina misotro tsy otsy zany vokatra teraky ny ota io mpanoty ianareo ka zay no mahatonga anareo manao an'io saingy tsy zay ny ota vokatra teraky ny ota io toy ny ankehitriny ihany andonanareo ny eto saingy tompony andraikitra ny amin'ny tenin'Andriamanitra ka vonona ny fandahatra ny amin'io amin'ny fotoana rehetra eto ny toerana nadiso anareo vahoaka pentekotista maro aminareo no mipetraka eto dia ny fampianaranareo fa ny porofototra ny amin'ny fananana ny fany masina dia ny miteny amin'ny fiteny tsy fantatra hoe zany ny fany masina tsara tokoa ny miteny amin'ny fiteny tsy fantatra saingy vokatra avy aminy zany tsy ny fany masina io fa zavatra ataony ny fany masina
ny fanamasina de ilay fitiavan'Andriamanitra azoky profona amin'ny baiboly zany na de miteny amin'ny fitenin'ny olona sy ny anjely aza nefa tsy manana fitiavana de tsy mahasoa akory zany raha azy poma no tadiavinareo nefa poma anankiray fotsiny no anananareo de mbola lavitry ny azo azo hitanareo vokatra avy aminy zany ny ota ny antony mahatonga anareo manozina mifoka misotro entiny fahatezerana ka manitsy tanana sy ny sisa toy zany de satria mpanoty ianareo tsy zay ny ota fa noho ianareo mpanoty io ho Jesosy milaza an'izao soratra masina zay tsy mino de efa voaelo ka raha teo raha mino ianareo de tsy manao andreo zavatra eo satria ao anatinareo ny ainy Kristy fa raha manao an'ireny ianareo de noho ianareo mpanoty ka tsy mpino na de milaza ho izy aza de mbola tsy isany hatreo ny vono no ahafantarana ny azo eny io avy anao zany hitsofoka lala minitra vitsy raha maky aho marina zany zany ny voalazan'i Jesosy ny vono no ahafantarana ny azo ratsy de tsy mamovo tsara eny ary taty aoriana be indro fa tonga izy ireo tamin'ny fotoana fanafahana teraky Mosesy no tezay natao an-tranon'ny Farao nivoaka izy tamin'ny fanantenana fa ho tonga saina ny zanak'Israely fa izy ny olona nanao an'io saingy tonga saina ve izy ireo tsy tompoko oreo iza nanendra ny lahy ho mpanapaka anay amona anay tonona amonoanao an'ilay Egyptiana koa va ianao de nandositry Mosesy eny ary Mosesy no laviny ralahany atomboka eo amin'ny andininy fa 1:20 amin'ny toko faharoa ijanona minitra vitsy eo amin'io sika miezaka fotsiny any any mianareo fototra iangana minitra vitsy sisa no ananatsika voatery ny amarana rapitso ariva angamy sika mario fa no laviny rahalahany izy de nakany amin'ny tanin'ny Midianina ary naka vehivavy Jetilisa hovady endry Kristy tanteraka Mosesy tsy zany ve reo patriarka rehetra eo de fanehoana mialoha ny fiainana ny veloman'i Jesosy Kristy Mosesy de teraka teo ambanin'ny fanenjehana tonona aminona ny zazakely rehetra tamin'ny andro Mosesy ihany Jesosy fony tonga izy de nivonoana avokoa ny zazakely mba azahoany azy zany ve niezaka ny azo an'i Mosesy ny devoly niezaka ny azo an'i Jesosy ny devoly niezaka izy to mahita an'i Jesosy rehefa niakatra fanidina teo izy nandotona ny varavarany tany amin'ny elo tamin'io marain'io halleloja tsy fantatro fa ato amikato ny ampianatra zay angamba ny ariva fa to mahita an'i Jesosy fony maty teo Kalvari izy niakatra de nidina teo ary nahita an'ireo olona rehetra tany aloha reo nitomany sy nitaraina ary nanao ny toy zany de ozy tokony ho niainy mpaminany ianareo nitory tamin'ireo faratahotranomaizina izy teo aminareo ianao teo aminareo ireo mpaminany teo aminareo ireo lalàny nahoana ianareo ny tsy niainao an'izany tsy niaino izy ireo de nakato ny varavarana nidina tany amin'ny elo izy nandodo varavarana ho satana izy zany ho izy avy sokafo ny varavarana la manome sary an-tsaina fotsiny mazava ho azy nakeo am-baravarana izy de nisotony ny sokatra ny varavarana ary ozy izy ianao ozy zany Jesosy Kristy tonga eto ihany ianao tamin'ny farany sa tsy zany efa ela no tadiavako anao rangaha fantatro fa nitady ahy ianao jereo fa no heveriko fa azoko ianao fony anamony any Abela no heveriko fa azoko ianao fony anamony any Mosesy no heveriko fa azoko ianao fony ananao andro zavatra rehetra eo fony azoko Johana Mpaona Batisa no heveriko fa tena azoko ianao nefa de azoko ihany ianao zao eo ampelantanako ianao eto to mandrea Jesosy Kristy milaza hoe za le zanak'Andriamanitra nateraky ny Virjine avy tany am'ireo lapa ivoarany raiko ary tonga teny ambony tany ary rakotro ilay rako ny tany an'io maraina zay nomeko sy nandoavako ny vidiny ny fahafatesana ny ota sy ny elo omeo ary fanalaidy reo halleloja za no misahana ny raraha manomboka eto no azonina atao amin'ny fanandevozana ny olona no azonina atao amin'ny tahotra sy ny maro hafa izy ireo fa za no isahana ny raraha manomboka eto halleloja le sorony teo aminy zany ary naantony teo amin'ny lany voany de natosony verina tany amin'ny elo izy io ary lasa izy nandeha amen amen lay mpandresy mahery atramina anatriarany roa ny efitra lamba de indro izy fefa miariary lay mpandresy mahery no nitsangana ka nilaza hoe za la efa maty nefa velona indray ary velona mandrakizay ary manana ny fanalaidy ny fahafatesana sy ny elo halleloja zay mandre ny tenitro ka mino zay naniraka any manana fiainana mandrakizay eto amiko ny fanalaidy ny fitsanganana ary zany ho nangana azy amin'ny andro farany mahafapo azy zany amen zany ho izy amen
la Mosesy no laviny rahalany mihitsy, Jesosy no laviny rahalany mihitsy, Josefa no laviny rahalany mihitsy. Ka hitanareo ary ilay fiainan'i Jesosy tamin'izany hoe ilay fanan'Andriamanitra no niany voaka ho amin'ny fahataterahana. Fa teto zany no tonga tamin'ny fahataterahana tao amin'io lehilahy io. Marina zany, izy no tao Mosesy, azo antoka fa izy no laviny rahalany. Ary tonga vahiny tao amin'ny tany niany dia nakavady Jetlisy. Halleluja! Nisy zanaka roa ndray. Amen. Nandray anio mihitsy any amin'ny famaranana andreto lesony reto. Mety ny asabotsy na ny alahady ny amin'ireo zanaka roa, Efraima sy Manase, zanaka roa ndray. Tsy zany ve? No laviny rahalany tahaka an' Jesosy Kristy no laviny rahalany izay nandefa ny fanahy masina rehefa no laviny rahalany. Dia tonga teo zany ary ankehitriny zany dia eo ampakarina Jetlisy tahaka nisy teo amin'ny Josefa no laviny rahalany nakavady Jetlisy. La ankehitriny ny toko faharoa ny fiantsonan'ny Mosesy teo amin'ny Rome miafo. Iriko sika raha nanam-potoana nidirana tamin'izany, tsy manana sika segonda vitsy sisy eto. Avy eo dia hiezaka sika raha reraka ianareo dia manangana tanana fa atsahatro tena marina zany. Jereo tsara rahalahy toy ny mofo katsaka sy tsaramaso izy ty mijanona tsara ao anaty kibo. Vitanareo mandritra ny fotoana maritry zany, afaka andesy amita tsara ny tontolon'andro rapitso hiasana ho an'ny tompo ianareo dia hivoakeny ary hifanena amin'ny devoly ianao hoe fantatro ny toerana misy ahy. Tsy hoe satria nisy nangoritsina ny nivatsivan'ny lamosika fa nolay zao ny lazain'ny tompo mialary Satana. Raisiko an-tanana ny raharaha ankehitriny sika dia zanak'Andriamanitra. Oviny ankehitriny rapitso ve? Tsia amin'izao fotoana izao ankehitriny sika dia zanak'Andriamanitra. Ankehitriny sika dia miara-mipetraka ao an-danitra. Ankehitriny dia eto ny fanahy masina. Oviny ankehitriny sika dia manana fiainana mandrakizay. Hiditra ao fiainana mandrakizay ve ianao rehefa maty raha Abranama? Efa nanako ankehitriny zany, efa eo amiko zany zao. Ahoana lazany Jesosy Kristy, zao no lazain'ny tompo. Mialary ny fahafatesana, mialary Satana, tsy mamatotra intsony ianao. Paul Zikula nanangana toerana fanapahan-donteny izy reo fantatrao ve hoe inona io rangahy? Efa ho tapahana ny lohanao. Zany ve? Efa niady tsara, natateraka ny fiazakazahana, nitahiry ny finoana. Inona no lazainao alohan'ny hafatesanao? Ony fahafatesana. Ry jiosy kely mifaraingorona. Fantatro ve fa nokaravasina ianao ary navela nidina tamin'ny sy ny sisa ary nataon'izy ireo zao sy ny hafa koa. Nefa dia azoko ianao zao mijery izy dia ho le fahafatesana ratsy hoe ataoko izay hampiovitrovotra sy hampangovotra anao. Ozy ry fahafatesana aiza ny fandronanao? Nisy fasana sy fotaka tetsy fa ny miaramila Romana nefa nanilika fotaka iangona mba andrakofana azy teo dia ho zany ho azonika ianao. Ozy ry fahafatesanao aiza ny fandronanao? Ry fasanao aiza ny fandresenao? Fa isaoran'Andriamanitra ho ny fasana ho azonika ianao. Upiteko ianao, ataoko loha ianao, ny kakana anao andana ianao, iverina vovoka ny taonanao. Nefa upony jereo ry fasana foly ry ao aminy halleluja. Hitsangana amin'io marain'io ary andray satry-boninahitra izay omeny tompo tsara marina ho ahy. Tsy ho azy ireo ihany fa ho an'ny tsiralay am'ireo na dia ireo izay atao amin'ny Branham Tabernacle azy izay tiany fisehoany. Amen. Azo antoka. Tsy afakory ny devoly fa kiady mampitahotra anareo amin'ny zavatra iray fotsiny. Tsy manana zoara-dalàna mihitsy izy. Nendany taminy avokoa ny zo sy ny fanapahana rehetra, nesorony taminy avokoa ny rehetra fony maty teo Kalvari izy. Indro ary izy eto fa nidina. Nandositry Mosesy tany ambadiky ny tany efitra. Ny andro ny ondro ny Jetro. La 70 taona natany azy ary nananjanaka roa izy. Nandeha avy hatrany teny fanovadiny izay somary karazany nanana toetra tesi-davy izy io ary Mosesy ihany koa kizitina. Ataoko ary fa nandalo fotoan-tsarotro izy ireo tany ambadika io tany efitra io. Satsy zany ain'Andriamanitra ny fomba pahalemena anareo. Koa indray maraina hitako izy fa niaraka tamina tena miolana efa tota, efa nanjoko ny fikitra tetsyteroa 20 taona ny somony efa fotsy sy ny raraka toy izao. Ny volony efa niraraka, nitazana tetsy amin'ny ilandray izy dia ozy zavatra tsy fahita io. Nijerindray izy dia nanao hoe nahoana ny tsy levony io azy io. Ozy ataoko fa hivily kely fantatrareo fa misy fotoana ianareo mandre feo mitabataba dia mivily fotsiny ahitanareo ny amin'io dia vovonjy feno afo ainareo tsara. Ampiretin'io zany ny fanahy masina no mandrehitra an'io dia mitodika ny olona ary manao hoe inona ny zava-misy eo. Eny nanomboka nanatona teo Mosesy ozy manontany tena aho ny amin'izay tsy mahalevona an'io zavatra io. Efa sasakadiny no nirehetan'io teo nefa mbola tsy levony zany. Nandroso teo izy ary nanao hoe anatony eny fotsiny ahitako ny amin'ny rehetra io. Ary nisy feo nivoaka avy eo nanao hoe esorony kapanao. Ny tany izay hijanonanao dia tany masina. Eny tsy niteny zany hoe esorony, tsy nilaza Mosesy hoe esoriko ny satroko. Ozy kapiko dia niolika izy ary nendany kapany.
ozy iza moa ianao tompoko ozy ry mosesy ankehitriny ny eto ny andininy voalohany no midiny hatramin'ny faharoambe folo eo hoy izy ry mosesy reko ny fitarainany oloko ka tsaroko ny fampanantenako alleloia tsaroko ny fampanantenako tamin'ny abrahama efa reko ny fitomaniny sy ny fisetony efa nidina ao mba hanafaka azy ireo amen midina izy mba hiazona ny teniny ndray androany reo fasana ratsy any lavitra any reo vatopasana natao teo anilan'ny fasany bebe tsy manova zavatra mihitsy zany tsaroko ny fampanantenako nidina ao hanafaka azy ireo tsy aoko zany avelao zany raha tonga tampoka tsy manova zavatra mihitsy zany hoa alleloia fantatro hoe iza no mitondra ny sambo ary nareo aoka hotony fotsiny nidina amonjy azy ireo inona nataonao ry mosesy aniraka anao tompo aniraka hoe tsy haiko atao zany tompo nametraka anao teto am'ty zao tolo zao ty aho amin'ny tanjin'io efa 20 taona ary somary enjana lamosiko mety ho azony artrita za de tsy lehilahy mahay mandateny tsy mahay miteny tsara fa iza nanao vavy ozy tompo raha neo ny voninahitra ho amiko anao de andeha amen aza matahotra fa io teny io de midika hoe hotoany e zany hitanareo asa ho ihany voninahitra ao de andeha tiako ny mahita kely amin'io voninahitra io ary nareo tompoko asa ho ihany voninahitra ao tompo inona ny voninahitra ao tompo ry mosesy inona ny eny tananao teanyty tompo teana miolana efa tota ozy atsipazo amin'ny tany zany natsipiny teo amin'ny tany io de nivatika eo menarana nitsambikina ny emitra izy ozy raiso amin'ny rambony izy natao zany de niverina ho tena ozy ankehitriny mosesy inona ny eny ozy alaivo ny tananao atsy foy ao atratranao natao zany teo amin'ny fony de nitsoahany ka lasa fotsiny abokana hitanareo fa maneo ny feo ny fieritreretany olona zany ny fon'ny olona de fotsiny abokana lay fieveran'ny fisainany mihitsy no boka ota naverina tsofoka tao atratrany zany ary nitsoandray inona ny tokony isy rehefa navoaka zany de fotsy voadio tony ny tanan-jazakely tony ny tanana hafa rehetra hita ny voninahitryandriamanitra teo inona ny voninahitryandriamanitra teo fahagagana fahamantarana zava-magaga fanasitranana avy amin'andriamanitra asa ho ihany voninahitra ao tompo rehefa nivonina ny amonjy ny vahoakany izy de tonga teo mosesy ny fanay masina ka naneho famantarana fahagagana ary fanasitranana avy amin'andriamanitra amen mariny zany de nijery ny tanana izy ary ozy hola de jereo fa tsorakazo ny fitsarana io zany lay tsorakazo ho hitantsika eo am'le lesona ra-pitsariva ny fomba nanjirana ny tsorakazo io tamin'ny Egypte tsy hoe hoany mo fa tsorakazo ny fitsaran'andriamanitra io ary ny tanana miazona ny fitsaran'andriamanitra de tsy maintsy madio amen tanana voadio amin'ny abokana nyraisan zany de ozy ankehitriny midina ho any Egypta efa eny andalana ho atiny rahalahanao ary izy zompaminaninao fa ianao solon'andriamanitra aminy indro fa lasy mosesy nakeo izy ary nanao hoe ry jetro tsy maintsy manangy andro any misy ampondra efa anitra ny samborony arina sy ny tady zany to zany de napetrany teo ambony io ampondra efa anitra io fotsiny vadiny nisy zaza teo amin'ny valahandroa de lasa izy io azonareo sary an-tsaina ve zany lay antitra iray efa 20 taona feno sombotra lava volom-bava ary lava volo teana miolana ny teny an-tanany nitarika brika efa antitra sady nisy vehivavy nipetraka teo amboniny nisy zazaroa nidina andeha androbaka any Egypta azonareo an-tsaina ve zany idina anao inoneny anao ry mosesy ony sasany tamireo iny fa lasa izy nanana fotoana lehibe izy teo avy aty ry Zipora nivadiny zany hainareo tsara nisitona lay brika koa izy nandritra ny dia ozy avy aty fa idina any Egypta tsika idina eny androbaka azy Egypta nefa tahaka androsi ny nanana fitaovam-piadiana lehibe indrindra nitafika lehibe indrindra nisy teto tany de ny Egypta vitan'izy ireo ny hoe namafatanteraka an'izao tolo zao ray manontolo nefa nidina tany mosesy mba androbaka azy la hianitra mitondra tehana teny an-tanany ny vadiny no mipetraka teo amin'ny apondra niaraka tamin'ny zaza teo amin'ny valahandroa indro izy fa lasa idina eny izy ireo mba androbaka an'io nahoana nampanantena Andriamanitra voninahitra ho an'Andriamanitra to zany koa ny teo Kadesy Barnea nampanantena azy ireo Andriamanitra ho Jesosy vitatsika io satria nilaza zany Andriamanitra teo ary izy ireo nidina nakany Egypta ary jereo eto ny fanamavanana mety ataon'ny lehilahy ray tetsy amin'ny farany fa nena tamin'ny Andriamanitra tamin'ny farany ary efa saiky namono azy fa nakeo Zipora ary naka fiaratra vato ka namora an'ireo zanandroalahy tamin'ny fiaratra vato de nanipy zay nisorony teo anatrehan'ny Mosesy ka nanao hoe efa vady azoko tamin'ny fandatsahan-dra ianao fa zay ihany no namonjy ny ainy Mosesy inona nataony Mosesy
tafiditra loatra tamin'ireo zava-manahirana isan'andro Mosesy ka no lefa hoe andeha teny izy dia andiny ny tombo-kasehan'ny famorana. Ary eo no misy atsika amin'izao andro zao. Eo no malava an'ireo fiangonana Holiness na andany fotoana be sika na nome vola be atsika ny tompo manangana fiangonana goava be sika misy zavatra lehibe maranitra dia asiana seza malemilemy organo lafo vidy ka lasa dinitsika ny tombo-kasehan'Andriamanitra dia ny batisa amin'ny fanahy-masina. Marina zany. Andriamanitra irao anay Zipora. Marina zany. Ny famorana. Ny lahy rehetra tao Egypta teo amin'ny Israely izay tsy voafora dia nofongorana. Fa ny famorana no tombo-kasehan'ny teny fikasana. Ary ny famorana teo amin'ny testamenta taloha dia ny batisa ny fanahy-masina eo amin'ny vaovao. Ka ny olona rehetra tsy manana ny batisa ny fanahy-masina dia hofongorana. Zay ary ilay izy. Andriamanitra mamindra fantatro fa mandreraka anareo be nefa fotoana mahafinaritra be ny eto. Za ilaiko angamba ny hijanona. Eny ary. Atomboka fotsiny eo amin'ny andininy faefatra ary ny rapitsariva ny toko faefatra. Jehova eo amin'ny tapany farany eto amin'ny faefatra ny fahatelo dia mampafantatra ny anarany. Zaho zay izy. Ozy iza no lazaiko fa naniraka, ozy zaza izy. Ozy tsino zany vahoaka, ozy ambarao azy ireo fa zaza izy no naniraka anao. Zaza izy, tsy za tamin'izany na za moavy fa zaza izy. Milaza ny ankehitriny zany. Teo ny Jiosy ray andro, nisotro rano sy ny faly ary niresaka ny amin'ny manana ho an'ny tany anefitra. Ary Jesosy nijoro teo anivon'ny olona, Jaona enina, ary niteny mafy. Tamin'ny andro firavoravoana fa oreo ny razanay ninana ny mana tany anefitra ary ozy maty avokoa izy ireo. Ozy zany mofinaina izay nidina avy any an-danitra amin'Andriamanitra lay azonaina tany amin'ny Saedenina raha izay ny tianareo. Zany mofinaina avy any an-danitra. Ary raha misy olona mihinana ty mofo ty ary misotro ty raha ty izay misotro ny rako ary mihinana ny nofoko no manana fiainana mandrakizay ary za nangana azy amin'ny andro farany. Oreo miteny ratsy io lehilahy io. Ataony ahoana no ampinana antsika ny nofony. Oreo ny fantatray. Zahay mino an'i Mosesy. Mosesy no mpaminanay. Zahay mino an'i Mosesy. Ary ny razanay ninana mana tany anefitra 7 taona. Ozy fantatro zany. Ozy fantatro zany nefa maty avokoa izy ireo. Ozy za nefa ny mofinaina. Koa oreo ny tianao ambara aminay ve hoe izy lay vatolampy tany anefitra. Izy lay mana tany anefitra. Izy lay mofo aseho tao amin'ny tempoly. Izy lay rano tao Jordana. Voninahitra. Izy lay alfa lay omega lay fiandohana sy lay fiafarana. Izy lay tamin'izany lay ankehitriny lay amin'ny ho avy. Efa nisy izy talohan'ny isin'izao tontolo izao, mbola isy izy rehefa tsy isy tsony izao tontolo izao. Nisy lofo sy ny taranaka David lay kitany maraina, lay Lilia Andoasa, lay Rozy any Sharon. Haleluya. Sady sy lofo ny taranaka David. Haleluya. Talohan'ny David, tao amin'ny David ary taorian'i David. Voninahitra. Inokony mandriamanitra an' Jesosy Kristy. Ambony noho ny mpaminany izy. Ambony noho ny lehilahy mahafinaritra izy. Andriamanitra izy. Voasarina tao amin'ny nofo. Andriamanitra tao amin'ny Kristy. Nampiavana an'izao tontolo izao tamin'ny tenany. Zany na izy azy. Hiditra amin'io sika afaka takariva vitsivitsy. Ny amina izy azy. Zay no mahatonga anareo tsy afaka hanana finoana satria tsy fantatrareo na izy azy. Oreo nilaza ianao fa nahitany Abrahama nefa tsy ampy 50 taona akory, 30 taona fotsiny anefa raha lehilahy. Reraka izy ary nahatorovana azy ny fanompony. Oreo lehilahy tsy ampy 50 taona ianao nefa milaza fa efa nahitany Abrahama zay efa maty tany amin'ny 700 taona. Inoy ozy fony mbola tsy ary Abrahama dia efa izy ah. Haleluya. Zano Jehova. Izy ny Jehova Manase. Izy ny Jehova Rafa. Izy no fareo anara-panavotana rehetra teo amin'ny Jehova dia tao aminy ary tao aminy toerany fahafenony fomba an'Andriamanitra ara-batana. Teo ary izy.
nidina ho anafaka azy ireo anambarany anarako a teneny izy ireo mba ho tsarovana amin'ny tananaka rehetra fa zaho lay zaho zay izy tsy lay za tam'izany na za amino avy zaho zay izy lay Andriamanitra tamin'io arivo ihany no eto zao arivo zao ankehitriny andeha eo alohanareo a ho aniraka ny anjelyko a ary izy ho ao amin'io andriafo io fa andefa azy eo alohanareo a ankehitriny toy ny andriafo ary izy no hitarika anareo andry afo tena lehibe tokoa toy ny andry afo no andeha eo alohanareo hitarika anareo lay zaza izy no ao amin'io andriafo io ankehitriny ho anareo eto amin'ny Branham Tabernacle ary ho anareo mpiara-miasa ka mahafantatra anreto famarinandreto mba fantatrareo moa fa io andriafo ihany no miaraka amintsika an'io ariva tsaronareo fa azo teo ny sariny ary toy inona ankehitriny ny partan zany eran'izao tolo zao lay andriafo ihany zay nanaraka ny Mosesy tam'izany tao amin'ny Rome miafo inon'io tsy misy mpandalo leto ka sany radiso tafahoatra tamin'ireo tenyreo sy ny sisa de fantatro tsara ny misy ahy mipetraka tsara amin'ny toerany lohako inoko fa zay noho ny fany masina mamela iteny aminareo fa ny mpandalona rehetra eto de mahafantatra fa io anjely nanaraka ny zanak'Israely nanerana ny tany efitra io de lay anjely ny fanekena ary ny anjely ny fanekena de Jesosy Kristy ny arian'ny Kristiny nataony Mosesy ho lehibe lavitra noho ny zava-tsoa Egypta rehetra tsy zany ve zany mihitsy lay anjely ny fanekena inona ry miaraka amintsika tio mety ilaza izy ireo hoe voan'ny fahavelezan-tsany sika zao sika na ny afako hoe andiana olirolera na anto zany mety ilaza zany izy ireo nefa lay Andriamanitra tena zay nanamarina ny tenany tao amin'ilay andriafo nitarika ny zanak'Israely ihany no mitarika atsika amin'izao fotoana zao aleloia voninahitro an'Andriamanitra lay teo am' Jesosy Kristy tam'izany ihany raha nitsangana izy ka niteny tamin'ireo fariseo zay nijoro teo no niteny tamin'ny ravehivavy teo Patsakana ny aminota miafiny sy sisa miasa eto anivontsika zany zao lay tam'izany lay ankehitriny lay amin'ny avy haleloia miandry azy ah any anareo voninahitro an'Andriamanitra haleloia efa tapitra ny vinavina rehetra la rehefa mibanjina lay azo fijaliana mampitolagaga teo amin'izay nafatesany lay andriany voninahitra de ataoko fa tiantoka ny lazako rehetra indrisy ry sakaizako mpanota ahoana nafahanareo mandany ijery an'io fiangonana lehibe efa tao amin'ny tandindony tam'izany io zay miamiangona miaraka amin'io andriafo io mitarika azy ireo ka ijery totika ny misy am'izao andro zao firy ny nahazo an'ilay sary aoka ho hita ny tananareo firy ny tia hanana an'ilay sary aoka ho hita ny tananareo mitsagana hanana azy ireo ara-pitsariva asehoka anareo eto eny ary tila izy efa voamarina nisy mpitsikera 3 alina teo de hoy tsy niambo mpanasitrana fantatraneo fa tsy nataoko zany ny fahamarinana ihany no ambarako fony ateraka tao amin'ilay trano kely tao Kentucky nisy anjelin'ny tompo niditra teo ambaravarakely ary nijanona teo nisy andriafo teo ary noprofon'Andriamanitra zany ary milaza fahamarinana de anamarina ny fahamarinan'Andriamanitra fa raha-pandangy de tsy misy fampirarahin'Andriamanitra amiko ary saiky tamin'io fotoana io zany de tonga teo izy ny fikambanany mpakasary amerikanina teo izy rehetra ny Luke ny Life ny Times ny Collier izy rehetra eo ny fikambanany mpakasary amerikanina no nitifitra sarany io hoy izy io inoko fa psikolojia zany efa hitanay io tany aloha nefa ataoko fa de netin'izy ireo tany aminy zany de namelony masony fakatsary le azavany netin'izy ireo tany amin'ny George Gilasi io nataon'izy ireo ny fitiliana rehetra azo natao ary ankehitriny zany de miantona ny Washington DC eo amin'ilay trano fampiratiana haleloia inon'io Jesosy Kristy miaraka amin'ilay andiany zay atson'izy ireo olirolera Andriamanitra le tany fonareo ny sary malaza rehetra tamin'izay efa natao hosodoko de tsy maintsy tsy nandalo teo amin'ny efitra fitsikerana fa fony natao hosodoko lay fandraisana farany de nandalo teo amin'ny efitra fitsikerana zany eny intsikery izy ireo ny androm-piainany laniny teo fa ankehitriny zany de miantona eo amin'ny efitra fampiratiana tsy maintsy mandalo eo amin'ny efitra fitsikerana io ry lalahy sy anabavy rehefa nanomboka an'izao sika de zay atson'izy ireo fivavahany fany masina ataona maro lasa tany aloha de voaterina kany amin'ireo tranombilina kely ratsika tany an-tranon'olona tao amin'ny trano fivarotana tanoany fa nijoro tao ivelany tao re mpanota antsako silgom ny omesona ny baziba niantso atsika olirolera ary natory tany amponja sy sisika marina zany nokapony izy ireo ny zibazibany izy ireo nisy mpitory-teny kely ray nipetraka tao an-tranoko ndray andro iny fa androany izy ireo nivoaka ny tanàna izy ary izy mivady mba hamelomany zanany natory teny ivelany tao anaty botifotsy izy ireo botifotsy lena de naantony teny amin'ny hazo zany anamainana an'io maraina fa nidina teny amin'ny lalambiry zareo nitsipona voakatsaka tsiraray nanana volany fisaka efa tota izy ireo de nitotony tamin'ny vatso zany ary velona nandritra ny
faharoa 14 andro tamin'ny fitotonakasaka izy ireo lalay anatra kely mpikarakara ny diako andriamanitra ne tany fony de rahalahy Bosfor Fazokol petraka ny Durban Afrika eo am-pivavahana izy anio ariva ny atongavako any tany Texas tany izy fedy akapaka ny lamosiny rehefa norahonana ho tapahana ny tenda sinsisy rehefa nandeha teo izy niaraka tamin'ny tanany tapaka niezaka nanamboatra ny valiziny nokapohana noho izy nitorony batisa amin'ny fanemasina nirenireniny tafy ototrondro sy ototrosy fadiranovana tany amin'ny tany karakainy nefa zao toy zao tsy mendrika ho ny toerany akory nanibaziba sy ny apango ireo fiangonana lehibe nolazainy fa olirolersika fony ananorona ny nametraka ilay vato fezory teto nilasa izy ireo fa matika an'ity zavatra kely toto ty ho garazy efa 20 taona lasa zany nefa mbola velona eto ny fanemasina halleloia marina zany ary ny zavatra nolazainy fa fanatisma sinsisy nokarony mpanjaka sy ny manam-pahefana manerana zao tontolo zao olona ambony maro ny sitrany niparitaka nanerana zao tontolo zao ny herin'Andriamanitra ka lasa matampitrisa an'izao ny herintsika halleloia andray marainany nandalo teo amin'ireo tsikery izy ty nolazainy fa irehetra zany lasa tamiko tetsy zareo hoe ny biliversainy ianao zay fotsiny amin'io na ny rafozam-bavy ko aza nanao hoe latsa-dala razazalahy raha adala nefa mandalo fotoana mahafinaritra ny tenako avelao aho ilaza zavatra aminareo rahalahy eno zao ary lazaiko amin'ny mpanajana eto halleloia ny elo rehetra tsy mahasaka an'izany efa voalahatra Jesosy Kristy isy zany ary isy io fa eo amin'ity vato lampity no aoriko ny fiangonako ary ny vavadiny elo tsy aresy azy ahoana ino zany karazana fiangonana inona tsy nofa mandrano nanambaranao zany ry Petera fa ny raiko zay ny an-danitra nanambara zany taminao fanambarana ara-panahy avy amin'ny fanemasina ny amin'ny tenin'Andriamanitra eo amin'ity vato lampity no aoriko ny fiangonako ary ny vavadiny elo tsy aresy azy mandroso atrany izy io ankehitriny rahalahy noho izy io zibazibaina enjehana tositosika sy ny sisa ndray maraina be voninahitra any halleloia lay tompo lehibe zay ao amin'ny voninahitra manondro amin'ireo mpanompony tsy amin'kerina ampatanjahana fa amin'ny fanahiko ony tompo tsy amin'ny teolojia tsy amin'ny gramara tsy amin'ireo zavatra hafa ireo fa amin'ny finoana tsotra sy masy ary tsy miaroary eo amin'ny zanak'Andriamanitra sy izay nolazainy ao amin'ny teniny eo mpanaovana hosodoko izy eo mpanaovana hosodoko izy ino zany fiangonana feno ny fanemasina zay efa voalahatra mialota alohan'ny fiandohany zao tontolo zao mba isehony amin'ny voninahiny any akoatra ary ray marainany izy de entina faingana avy any an-danitra halleloia toy ny andreby lehibe ray ary izy noaka ny fiangonana kely zay nenjehany io ka anatona azy eo amin'ny efitra fampiratina rehefa makany an-danitra izy io de ika hoe avelako iraraka zao akanjotro zao ary itsangana ary andray ny loka maharitra mandrakizay ika rehefa manivatsivany abakabaka hoe veloma amin'ireo oram-bavaka mamy amen ray ny an-danitro misotranao zahay anio arivo tsy fantatro ny zava-misy fa tsy vita fotsiny tsotro zao ny miditra amin'ity leson'ity miasa ny fanemasina mipololotra miasa etseroa misaotra anao zahay misaotra anao avy amin'ny alalina ny fonay noho ny fitiavanao sy ny herinao misaotra anao tompo misaotra anao ny amin'ny vahoaka manetry tena zay eto amin'ity vanim-potoana maizina lehibe ty eo amin'izao fotoana lehibe fieverana ho mahavita teny zao mpiavinavina pieboebo ty fahafinaretana mihoatra noho ny fitiavany an'Andriamanitra fa ny fanahy milaza marina fa isy ireo zavatra ireo amin'ny andro aorina Timoty faharotelo ny teninao milaza fa ho krina pieboebo miseho malala no mihafa pieboebo tsy mahony-po loza be tsy tiany tsara manana ny endriky ny toe-panaraka an'Andriamanitra nefa mandany heriny ireny koa de alaviro Andriamanitra ny teny ianao tamin'io andro io fa anana fiangonana kely ho ianao aza matahotra rio ny vitsy fa sitraky ny rainareo ny anomeanareo ny fanjakana misaotra anao tompo tamin'ny nanokafanao mandrakizay ny masoko mahantra jamba mahantra tanteraka atao amin'ny ota teraka atao amin'ny fianakaviana mpanota notezaina teo anilany barika anao isyky nefa Andriamanitra toinona ny arovanao nanampianao mitahinao nanomezanao fahafa-po ahoana ny mety afahako aneo ny fihetsem-poko aminao tompo Andriamanitra aoko zao fiandohana fotsiny tompo mba afahako iverina ny amin'ireo zorony zao tontolo zao rehetrany
hanambara ny afatry ny fanafahana sy ny famonjeny. Andriamanitra etseo tony tsy mbola nisy hatramin'izay ty fiangonana kely efa toto ty. Engany ny fany masina no androbaka ny olona rehetreto, ahatonga azy hifadianina sy vavaka ary akohaka mitavany andro manalina hitaraina tompo, mandra-pisy ny fifazam-panahy toy ny fahiny tompo, ka hiparitaka eny rehetreny ary ampisy fotoana toy ny tamin'ny fahiny, izay ampiverina andro lehilahy sy vehivavy amin'Andriamanitra. Ekeo zany raha eo satria angatana amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Amen. Itsangana ary sika. Te ahita azy aho, ibanjina ny tavany, hira mandrakizay eo, ny fahasoavany mamonjy, eo amin'ny araben'ny voninahitra no anandratako ny feoko, lasa ny fanahina rehetra tonga ianty ifaly mandrakariva. Halleluja. Nijery nanodidina teto nisy lahianitra iray mpipetraka tetsy izay tsaroko fa rehefa nitory an'ireny afatra ireny aho, nitomany izy feno ranomasiny masony ary namiana azy. Ndray andro mamiratrany aho dia hoeo ary ahita azy. Nijery tery aho aritako fa nisy anankiray hafa nipetraka tetsy, ranabavy Obergicule. Tsaroko reo olona samihafa reo, ranabavy Sneline izay piran'ilay hira fohy, rahalahy George kely lahianitra mena volo mipetraka tery. Aiza izy reo. Halleluja. Nentina any akoatra any antratrany. Halleluja. Vita tompo kasety amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Nijery azy ireo nandeha, nahita ny rahalahy George tetsy nandeha, tsy nitsahatra nijery teo ambaravarana izy, sady efa aroa izy, aiza moa fa misinina nivavaka ho an'ny zanakanabaviny kely ato amin'ny arivio narary izy, de nijerina nandrifo teny izy, ary izy ireo tsy nitsahatra reo nitady andralabilina izy, tsy nitady ahy izy fa tampotampoka teo izy de nitodika ny atsinanany. Ozy Jesosy eo, fantatro fa ho avy aka ianao. Naninjitra ny tanany izy de maty, lasa niona amin'Andriamanitra. Halleluja. Oh la, andesika ody. Ty azy venareo. Mantantena raha misy lelana vehivavy eto anao hoe tia fantatra azy amin'ny fafenony hery ny fitsanganany aho. Atsangano ny tananareo. Andriamanitra hitanao madamo, hotahin'Andriamanitra ny anao, hotahin'Andriamanitra ny anao. Mantantena nareo ny antony andrasako indray amin'izao antso amin'ny alitara zao. Misy antony anaovako zany. Eny ary atsangano ny tananareo. Tia fantatra azy amin'ny hery ny fitsanganany aho. Fa ahoana io hery ny fitsanganany io rahalahy? Ny tiako ambara akory tsy hoe misy zavatra ilainareo adina, stomina ary zany. Ny tiako ambara dia ny fahafozanareo tena fotsiny. De tondranareo lavitra any any Andriamanitra. Eo amin'ny toerana zay hoe fifaliana tsotro zao ny velona ho azy. Tsisy mihitsy eny ireo zavatra hafa de tena matta tanteraka tokoa. Hitanareo, tsy misy na inona na inona, tsy misy fanirina mihitsy, tsy misy fanameloana ho an'izay ao amin'ny Kristy Jesosy. Oh la, reny zavatra zao tolo zao fahiny reny, tsy ilainareo miala amin'izy ireo. Aza manao an'izany, tsy misy zavatra ialana, fa le izy no miala aminareo. Tsy eo fotsiny tsony zany, miala le izy. Amen. Firy no tiany tompo manava amen. Tonono mafy be zany. Amen. Eny ary. Raisa eo aminao ny anaran'i Jesosy. Ry zaza mitodia ary raiso tanana ny afeto sy malahelo. Raiso tanana ny olona eo anilanao atao hoe faly afa miaona aminao eto amin'ny tabernakle, de miverena eo amin'ny toeranao. Ianao raiso zany na aiza leanao. Anarana sarobidy. Oh mamre. Fanantenany tany sy fifalin'ny lanitra. Anarana sarobidy. Oh mamre. Fanantenany tany sy fifalin'ny lanitra. Ankehitriny tena miadana enoy. Miondrika amin'ny anaran'i Jesosy. Miankoka lavo eo an-tongony. Ho satrotsika ho mpanjakan'ny lanitra izy rehefa vitany diatsika. Anarana sarobidy. Anarana sarobidy. Oh mamre, tsy mamva zany. Ny rehetra mandanitra dia mitondro zany anarana zany. Ny rehetra eto tany dia mitondro zany anarana zany. Jesosy lanitra. Anarana sarobidy. Anarana sarobidy.
o mamre fanantenany tany sy fifalin'ny lanitra. Ankehitriny anondrika alohantsika sika ry mpampianatra lehibe o, ianao zay nipetraka teo tendrombohitra indray andro nilaza ianao hoe koa am'izany mivavato zao ianareo. Rainay zay any an-danitra, ho amasinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Omeo anay anio ny anay isan'andro, ary mamela ny elokay tahaka ny namelanay zay meloka taminay, ary aza mitondra anay ho amin'ny fakapanahy, fa manafahanay amin'ny ratsy, fa anao ny fanjakana sy ny hery ary voninahitra mandrakizay. Amen. Tafandriamanitry hitanareo any ny tompo eo amin'ny anaran'i Jesosy.